Miala tsiny aho raha nanafatra anareo mihoatra. Ny antony moa dia momba ny fiainan-tokantranonay ato, izay tsy milamina loatra. Azo lazaina hoe mikorontana moa izany. Afaka miteny izay atsanga tsy aman'orana teneninao eo ianao ry Lanja a! Fa ny efa niaraha-nahita fotsiny izao dia niova daholo ny fombanao. Izao aloha e! Milamina nareo dia ianareo ihany an! Mikorontana nareo dia asakasakareo fa ianareo ihany no eraniko. Hono ary ankizy, ny asan'ny devoly anie ka tena mandripaka mihitsy e! Ka ny ahy ny torohevitro an, milamina re nareo e! Alamino ny tokantranonareo. Fa ny ratsy fanahy anie ka tsy ho faly mihitsy amin'ny filaminanareo e! Ny ahy aloha Miora a, izay fombanao izay mihitsy no tena tsy tiako. Mandreraka mihitsy. F'ianao ve tsy afaka hijery ny zavatra ataonao koa e? Shi. Mahita lazaina foana. Manala tena. Ary ianao? Maninona? Fa angaha heverinao fa tsy hitako ny zavatra ataonao any ivelany any e? Inona? Hitako daholo anie e! Teneno e, inona? Nahita ianao? Hum, za aloha maika rankizy fa fandamino nareo ka. Manahirana be le izy. Ndraso mama. Inona? Veloma mama. Veloma ary. Za koa angamba re tsy handeha. Fa ho aiza koa mama e? Endraso aho dia aleo miaraka. Fa inona marina no tena miseho ato amin'ny tokantranonareo ato ry Miora? Tena manao sipa iny ry mama. Zany ve? Tena sûr amin'izany mihitsy ny ahako. Fa angaha tsy efa fanaony koa moa izany ry mama koa ohatran'ny hoe vao izao vao naheno an'izany. Humm, tsy hitako fa avy aloha izy hanao izay dalàny rehetra any e, rehefa tsy voakitikitika fotsiny nareo telomianaka. Fa tsy efa izao ve e? Efa nama voakitikitika anie izao ry mama ny tokantranonay e! Korontana ambony ambany! Manahoana ô? Manahoana? Mandroso? Azafady manelingelina. Mandroso aloha e. Mandroso. Mandroso dia mipetrapetraha. Mipetrapetraha. Inona ny vaovao any aloha? Ah, tsisy niniana ka. Dia inona no arosoko an-dry izany izao? Fa saika hilaza fotsiny aho hoe. Za ange ry Miata tena. Hay kosa! Zao zany le hoe sahirana e, maika lava e, tsy mahazo maka aty tsony e! Malala, ndana aloha ndry mivoaka any ka. Ndana aloha ianao mandeha fa mbola hiresaka aminy vetivety aho aloha. Fa za ve no tokony hivoaka e? Io mihitsy no tsara mandeha mivoaka any. Aleo mihitsy ary izao, za nandeha Monsieur Rado fa. Hum, ndana aloha ndry mivoaka vetivety fa antsoiko ndry avy eo. Zay mihitsy, aleo mandeha any e. Ha! Fa najakanao ange ny saika andehanako teo e! Ko za indray no radorasinao eo. Aha. Iza mandeha aminay ry Rado? Za sa izy? Mandana aloha Malala mandeha fa miantso an-dry za Zay avy hono. eo. Ndana Misy hono ianao resaka mandeha aloha. ataonay. Ndana aloha. Tsy mahay teny gasy? Andana hono ianao mandeha aloha. Andeha koa zany e. Azafady indrindra akia. Ah, tsy manina ka. Tena miala tsiny be. Tianao ve moa izy tsy ho saro-piaro? Diso be ianao an. Nga moa zay sy Malala miaraka? Aa, tsisy olana koa nge na miaraka ary nareo e. Ka, ka za nge miata tia anao nge za e. Hay, dia atao aiza hono mamanay? Fa za nga moa miaraka amin'ny mamanao? Fa mambotry anazy fotsiny, manao gigolo zany. Zay moa fiteny anazy, gigolo. Zay ve ny andraisanao anazy? Aa! Fantatrao ny anton-diako? Hiteny an'izay miresaka amin'ny mamanay izay mihitsiny. Mba olona mitovitovy taona aminao iarahana ry Rado a! Mahamenatra be! Ianao io ve izao tsy mitovy taona amin'ny zokinay lahy? Ka izay indrindra anie ry Miata no mahatonga ahy hiteny anao hoe za nge hoa tia anao e! Aa! Torohevitra kely no omeko anao. Ferana izao iny tia be anao, maninona raha izy no iarahana? Na ilay vehivavy teo iny e! Tia be anao anie izy matoa ohatran'ny inona ataony e! Za efa manana olon-tiana. Sady tsy ho ela intsony dia ho hitanao raha mbola miaraka nareo sy mamanay. Zay. formation androany? Misy fa ahoana no tsy hisy? Ary manina aty koa ndry? Fa ndry koa nefa manao inona aty? Hum, misy formation fa za maimaika. Efa efa-bolana latsaka anie izany ny kibon-dry izao ry Fara e! Inona no hevitra? O ry Fara, fa maninona raha tadiavina ilay rain-janak'ndry e? Dia lazaina anazy izany hoe bevoky ndry izany ko! Aleo za hody nenitoa ka, sady aleo angamba za hiverina any amin'ny bebe dia any ambanivohitra dia zakaiko izay vavan'olona any. Fa tsy mety ve le hevitr'i Sasa teo e? Tsy aleo ve kia tediavina le rain'ny zanak'i ndry a? Humm, tsy vahaolana tsony ze rain-janako any fa aleo za hody any amin'ny bebe ka, zay no hitako mety. Tsy maintsy mila mandeha mankany an'i dadatoa Reby anie izany tsika e! Satria izany nametrahany an-dry dia tsy maintsy mandeha mankany izany tsika milaza an'izao vaovao izao. Eny e, tsy mampaninona an'ahy izany fa aleo za hanomana ny entako dia androany any tsika dia ho any amin'i dadatoa Roby. Dia avy any tsika tonga dia hody ahako. Dia samy manana ny anjara sy ny lahatra akia ny olombelona. Chut! Zay indray mama zay! Ndry ireto izao ity bevoka. Manan'olana amin'ny rain'ilay zaza sy ilay fitaizana an'ilay zaza. Nefa ry Harivola izao na zaza ray ara tsisy. Tena tsy mety feno akia ny olombelona. Ny zanakareo koa ary maditra be ko! Tsy mody an-trano foana. Sady raha mba mody an-trano indray dia matory ao an-trano ao hono dia tsy miray lamba. Dia inona ny zaza vita amin'izany ry mama? Fa ianao ve no nahita an'izany e? Ie, Izany mihitsy no tenenin'i Vola, Niarivola tamiko ary ko. Fa angaha izay tenenin'i Niarivola dia voatery ho marina daholo e? Mitombina mihitsy ilay resaka ry mama a. Nenareo dia miara an'iny zanakareo iny foana. Tovo, Tovo. Hum, aleo aloha za hanomana ny entako amin'izay ry nenitoa a. Ndana ry akia a. Nenao efa tenenina foana ko mbola zany ihany. Dia ahoana? Mandeha ve izao kandry izao e? Nga hita ze mandeha fa azo lazaina hoe mampiadana ihany aloha e! Sady mahafinaritra koa fa. Io indray fa tsy mety tapitra mihitsiny ha! Tsy mety afapo mihitsy ny zanak'olombelona. Hay dia ahoana dia ahoana ozy izy tonga amin-dry miasa izao. Malo tsy miova akia. Mamy lava, mamono, sady amin'izay akia mahampirafy ah. Zany daholo akia ny zava-misy ao ah. Dia ahoana akia, tsy voamboatra daholo indray izany ny deba rehetra? Hum, aza mitapitapy ry kala ah. Ahoana mihitsy ny hamadihako amin'io raha amin-dry? Tena sura amin'izany ve ndry? Tsy azoko koa nareo roa reto ah. Aa, fadio any izany resaka izany ka. Misy miantso aho. Allô? Bonjour e! Hein, andeha? Andeha raoviana? Ianao koa sahirana foana. Dia andeha raoviana? Ka le daba mila soloina indray. Hay, zay ary e, rehefa avy eo. Veloma hono nareo roa. Ho sisa. Maurice. Ary, ary mba aiza hoa le hiandry iny e? Io fa saro-pisaina, miantso. Allô! Bonjour chérie. Oui, miaraka misakafo amin'i Dina sy Vola. Ok. Bisous chérie. Dia ahoana hono? Tsy angata-bolona indray ve iny? Hay, aza atao an'izany ankizy a! Moramora ry Dina a! Olon-tian'ny sasany anie iny e! Aa, ndeha hamonjy an'i Maurice aloha za fa avy eo tsika mifanao fotoana ihany raha ohatra ka malalaka nareo Ok ka. akia a! Eh, fa manina ianao? Fa misy inona ry Rada? Fa inona natao mihanta teo? Fa misy inona ho ako? Hum, marary be ny lohako ka. Nifamaly nga nareo sy mihanta? Tsaratsara aminao a, mandeha koa ianao aloha. Azafady indrindra akia felana. Tsy mifamaly izany izay. Sady tsisy inoninona fa ny eritreriny fotsiny tsy tiako. Le fitsarany anah zany e. Fa ahoana hozy izy? Sao dia misy azoko anampiana anao ange mahatonga anà manontany an'izany e? Raha te hanampy anà ianao an, dia esory ao anatin'ny loha mihanta ny fitsarana anà hoe sipan'ny mamany aho. Koa tsy marina ary ve izany? Nga ianao koa nieritreritra an'izany? Ohatry, ka normal be nge izany Rado raha zavatra hita maso no jerena e! Fa inona anefa no hitanao maso teo e? Dia inona ny zava-misy eo koa? Sh! Ajanony any izany resaka izany e! Dia ahoana aloha ny pro e? Ato ianao rahariva a! Mbola tsy haiko felana fa aleo mifampiantso fotsiny rehefa avy eo a! Izany! Hainao ny dikan'ity e! Tena mahafinaritra mihitsy ny mahita anao an! Fa inona nahatonga anao hiova ohatran'izao ry Aro? Fa angaha tsy mampime be ry mama? Isan'andro ange ato mivavaka foana e, maraina, atoandro, hariva. Tena efa tsy fidiny ho anay e. Zay nge le niteneniko an'se hoe na hiasa fotsiny ary ny hatongavan'se ato de tsy maintsy manaraka ny fomba atao ato se. Tsara koa anie izany e! Sady hita mama, le ingahy lehibe ato otrany tena tia be anah mihitsy. Mikarakara be anah foana izy, ny bandy ara mialona daholo. Izay indray ilay fomba fiteny. Efa tenenina foana ianao amin'izany fomba fiteninao izany. Izao fotsiny teneniko anao. Izao zavatra misy izao ry Aro an, dia mbola fitahian'Andriamanitra antsika daholo. Zay aloha fa avelako eto nareo mianaka sao bedy eto ahy e. Eny ary e. Tena mitady anay ingahy lehibe zay mbola miresaka mama vetivety hono e. Eny e, zay zany e. Misaotra betsaka. Dia ahoana? Tamana ihany izany ianao? Tamana ka. Za ary mahagaga hoe tamana amina toerana ohatr'izao. Inona moa no tokony hahagaga anao amin'izany? Fitahian'Andriamanitra daholo anie izany e! Ary mba manahoana tokoa Vero any ry mama? Ndry, tena mahagaga ahy izao ao ambony ao izao. Izay aho vao mba naheno anao nanontany an'i Vero. Mama koa aza mieritreritra be e! Aiza ho aiza Antananarivo no misy an'azy? Iaro a! Eny a. Iaro! Miala tsiny aho raha nanafatra anareo mihoatra. Ny antony moa dia momba ny fiainan-tokantranonay ato, izay tsy milamina loatra. Azo lazaina hoe mikorontana moa izany. Afaka miteny izay atsanga tsy aman'orana teneninao eo ianao ry Lanja. Fa ny efa niaraha-nahita fotsiny izao dia niova daholo ny fombanao. Fa inona marina no tena miseho ato amin'ny tokantranonareo ato ry Miora? Tena manao sipa iny ry mama. Izany ve? Tena sûr amin'izany mihitsy ny ahako. Fa angaha tsy efa fanaony koa moa izany ry mama koa ohatran'ny hoe vao izao vao naheno an'izany. Humm, tsy hitako fa avy aloha izy hanao izay dalàny rehetra any e, rehefa tsy voakitikitika fotsiny nareo telomianaka. Fa tsy efa. Ny ahy aloha Miora a, izay fombanao izay mihitsy no tena tsy tiako. Mandreraka mihitsy. F'ianao ve tsy afaka hijery ny zavatra ataonao koa e? Shi. Mahita lazaina foana. Manala tena. Ary ianao? Maninona? Fa angaha heverinao fa tsy hitako ny zavatra ataonao any ivelany any e? Inona? Hitako daholo anie e! Teneno e, inona? Nahita ianao? Hum, za aloha maika rankizy fa fandamino nareo ka. Manahirana be le izy. Andraso mama. Inona? Veloma mama. Veloma ary. Za koa angamba re tsy handeha. Fa ho aiza koa mamy e? Endraso aho dia aleo miaraka. Zao aloha e, milamina nareo dia ianareo ihany an, mikorontana nareo dia asakasakareo fa ianareo ihany no eraniko. Hono aho rankizy, ny asan'ny devoly anie ka tena mandripaka mihitsy e. Ka ny ahy ny torohevitro an, milamina re nareo e. Alamino ny tokantranonareo. Fa ny ratsy fanahy anie ka tsy ho faly mihitsy amin'ny filaminanareo e.